Antsika jiaby nomoaly na regny na vokomoaly tsy haiko fa ingahy président Razozo Toto nikoragna resaka fanabeazan'aizana. Président ny fanabeazan'aizana manana taranaka maro ma problème fa ny raha ataon'ny fitondragna andesinao sy ireo mpiara-dia aminao ny problème. Apetrako aminao fanontaniana zegny président. Tsy ny malagasy na ny olombelogno miteraka dimy, tsôta, valo, folo no problème fa ny mpiara-dia aminao agnatin'ny fitondragnanao ny problème. Ino no tiako volagnina aminao président? Tiako volagnina aminao, misy ny atao hoe fandrosoana. Fa fandrosoana andesinareo am fitondragnanareo anie tsy mandroso fa mihemotra. Zay le problème. Anao mety mirage, anao mety tgv, anao mety mig, fa le mpiara-dia agnatin'ny gouvernement nao sy mpitondra gouvernement nao ary reto ratsamandraiky ny fiara mpiaraka aminao reto encore. Tsy haiko anao mba mizaha tagnatin'ny fianakaviagnanao président, ialako tsiny aminao an, efitra anareo zanaka ray aman-dreninareo, nagnino anareo voataiza? ary nahazo bonne éducation, ataoko hoe nahazo bonne éducation na de hoe nisy ara ny ratsiratsy saigny nataonao taminao ny haiko mbola za nianatra t'Antananarivo. Fotony ino? Nisy l'usine, nisy velon-tegna ary nisy éducation, fampianarana. Tsy nisy fagnabadoagna. De niany anao président mais mivolagna fa hoe miterateraka, tsy hainao fa tsisy olo manakarena agnabon'ny tany ndre biby tsy manakarena mandiditra olo mananjanaka. Karaha ataonao nivolagna hoe fitsinjovanao ny ry zanakanao nangalanao le nationalité française, olo jiaby io ne te angala zegny fa reo tsy nahita hevitra angalandreo izy, reo tsy nandafo tanàna, reo tsy nandafo tanindrazana, reo tsy nandrava karaha ataon'ny mpiara-dia aminao agnatin'ny fitondragnanao. Ke niany anao raha Jojo mivolagna zegny non tsy haiko, diso donc za koa mandiniky mizaha le volagna nalatsaka anao fa aminakahy tsy ny fanabeazan'aizana ny problema fa fomba fitondranareo ny problema, soloa, magnovà fomba fitondrana. Misy olo gony izy sady manambady mitarimy zanany, mitarimy dadiny, mitarimy mamany, velogno fo. Taloha anie président tsy haiko anao na niaigny tagnatin'izegny fa zay niaigny tagnatin'izegny, zay ty 13 zay nitarimigna t'Antananarivo teo, 13 treize zay nitarimigna t'Antananarivo teo, tafiboaka jiaby zay, fôtony babanay niasa, mamanay niasa. Zay nampianariny, lekolim-panjakana, nisy nianatra amin'ny école privée, misy koa fianakaviana maromaro zegny, misy zanaka folo dimy amby fito, quinze, dix sept taranaka. Fôtony ino? Nanagna ny ampy Madagasikara tamin'io. Fa zio nanomboky 2002 volaniko aminao azahava mitodia afara anao président nanomboky 2002 jusqu'à tsika mikoragna niany amaregny tetiny magnakory ataony coulé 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 bataille navale touché coulé farany noho n'ino tsy fahaizana mitantana tsy fahaizana mitondra tellement copain copain copine copine fitondragna andesinareo manjary tsy aminazy. Ke ko volagnanao hoe fa maro tsy haiky mirenireny Analakely amin'ny arabe, normal parce que nareo tsisy vision pour le peuple, tsisy vision ho an'ny firenena fa nareo vision nareo ny hanakarena ny hagnabado malagasy. Zay ataondry mpiaradia aminao président. Tsy any problème. Misy olo miteraka mandilitra sinoa, aziatika, aia rozy io? Parce que ro misy loza iny. Ro misy velon-tegna, ro misy vola midriky, fa eto ino raha misy amintsika? Loziny hely nisy teo ny potehinareo ny ro batinareo, nareo anie volaniko magnano fiaignan'ny requin, ny hely nanagnana ro batinareo or nareo tsy mahatsangana loziny. Fandravagna, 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 zay fo raha ataonareo, fandravagna tany ary, fandravagna tany aty, eraka an'i Madagascar tsisy tany tsy ravenareo, ataonareo fangalagna fotaka magneno akoho ny hoe projet presidentiel, miala tsiny aminao président, nataoko te exprès igny dedicace igny nandeha aminao. Ary mazava volagna zokilahy Jojo Bejeb agnatin'ny hira igny. Bonjour mon frère. Hum. Io reo mpiaradia aminao reo, io Mamy Ravatomanga io ne tegna mamono anao e. Non anao tsy mijery, ah zay koa mizaha anao koa, anao amizay manjary mibaby, tianao tsy tianao parce que anao lohany, anao mibaby tsy manjary ndreo jiaby, sadika mahita ndreo jiaby mibaby enao razozo toto. Anao amizay manjary nino? Inavotable, incroyable, indiscutable. Hum. Fa impiry, olo firy, le monde entier presque. Malagasy jiaby 100% noho ny asababony tsy manjary ataon'ireto mpiaradia aminao sady misolelaka amin'olo mitsetry reto, anao no maloto. Ireo magnano raha tsy fatao mangery amin'ny vato, tany jiaby feno tay, anao mibaby izy. Le hoe horita raiky mangery, vato jiaby feno tay, anao mibaby izy. Io résultat-nao anie. Hum. Nagnino nampilafesinao ivelany agny zanakanao fa tsy nampianarinao eto amin'ny EPP manara-penitra. Tsy nampianarinao eo. Ambohitsaina. Parce que moyen fagnodikodignanareo. Harem-pirenena, richesse ny pays, alefanareo milefa la famille, zanaka, vady, jiaby. Vahoaka malagasy amizay abadoinareo. Bon, anjaranao mandiniky mahay mizaha lavitra. Atsika hidriky amy tegna fety hikoragna. Aleo atomboko tsika baka Sambava. Atsika baka Sambava nazahoagna sary baka eo aboakako amin'ny plateau ny Facebook naka amy réseau naka ao. Reto mpisolelaka mpinono mpitretry reto. Isaorako aloha ny paparazzi mpiara-miasa aminay amin'iny faritry Sava iny nagnambara zay vaovao, nagname zay photo, video. Atsika mikoragna azy io, mikoropaka koa ny agny amin'ny saritry amin'ny distrikin'i Sambava, mikoropaka magnamboatra stade manara-penitra, zegny ma zegny ma ny important. Ataony ino ma stade manara-penitra ndre Mahamasina to potehinareo tsy magnara-penitra. Roso eo Sambava agny aboakako amy video amin'ny réseau nakà ao baka io raha misy a Sambava. Koropoka amboarigny stade kakaoegna gaz gazon natao peinture tribune jiaby non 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 c'est pas important. Zegny tsy fiaignam-bahoaka. Zegny raha misy asam-bava. Mivadika ambario betsaka ah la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 . Président, agnontaniako anao Rajoelina, za magnontany anao Rajoelina. Baiko baka aminao moa sa ino baka aminao mahavy reto mpinono, mpitritry, mpisolelaka jiaby am faritra avaratra ndraiky ireo mpiaradia aminao sasasasany Madagascar, tgv, orange, mandarine tsy haiko voangy zay tsy haiko papara tsy haiko mamara tsy haiko dadara tsy haiko tsy haiko salopard anao reto mikoropaka aminay ao. Question poseko aminao Rajoelina, anao boka andeha agny, baiko baka aminao ve sa baiko namenao ministre ny éducation, ny aménagement, raha ataon'ireto mpisolelaka aminay Ambariobe aminay faritra avaratra amizao fotoagna zao, ino raha misy? Isaorako aloha ny paparazzi-nay Ambariobe nandefa sary, nandefa video taminay raha nisy niany, nanomboka niany Ambariobe. Zay efa nivolagna zo teto baka. Robatigny, ambakaigny, abadoegny amin'ny alalan'ny politika ve fampianarana eto Madagasikara? Ambarà zay ny marigny. Potehigny, robatigny, abadoegny amin'ny alalan'ny politika ve ny katita kely eto Madagasikara? Sa hoe zegny raha tianareo atao mety? Fôtony reo io tsy zanakanareo, tsy zafinareo, tsy asidinareo, wala tsy rahalahinareo, tsy anabavinareo, de ataonareo zay raha tianareo atao izy. Président. Question poseko zegny tiako valianao. Marigny, tsisy olo contre fampandrosoana ary tsisy ke hoe tragno andidiranao maloto anao tompony agnadio izy, oui fa tsy katita kely. Tsy vitanareo tsy ampianarinareo, asenareo koa reo rango marandraigny zisk'andra folakandra mandeha magnadio lakoron'ny lekôly vaovao, soit disant vaovao. La voirie ma tsisy mpiasa? Ao koa raha misy mpiasa la voirie io. Hum. Mpampianatra, tirenareo, forcenareo présence obligatoire. Misy fiche de présence tao nambaran-dreo za. Zokibe, tegna botoin'ireto mpisolelaka mpinono reto zanakanay boko zehe mpampianatra. Zegny ve fampandrosoagna? Zegny ve fitsinjovagna ny katita kely amare? Ampidirigna amy raharaha politiky ny mpianatra katita kely? Mba tiako valianareo question zegny. Nisy Ray aman-dreny sasasasany, bonjour antsika jiaby, nikaiky za mitsy maraindraigny igny nitretrehiny, misy mpampianatra sasasasany gaga sady lany fagnahy mbola velogno amy raha ataon'ireto mpisolelaka mpinono reto, natao obligation le raha. Bonjour Hasiny. Nefa zay nangataka tam chef cisco chef drem ny faritra avaratra hoe firy pourcent mpianatra katita kely mianatra aty am faritra avaratra tsy saky ndreo aboaka tsy saky ndreo ambara ary firy amindreo mpampianatra amin'ny école mpanjakagna mba ny recruter-nareo am faritra avaratra indrindra fa Ambariobe Tsy sakinareo boaka, tsy sakinareo volagnina. Fa reo botobotoenareo, andevondevozinareo noho ny fisololahinareo, anareo ty tana place nareo, anareo ne miala. Anareo koa fa hiala eo e. Koa fibotobotoenareo mpianatra, katita kely reo, bitika aby reo, anareo miala fo. Ataova farapara mikaokinareo fa nareo miala. Anareo taminareo niantra bado tsy haiko miantra ny any bado enareo koa anareo zatra nivanga diplôme tsy haiko mba mazoto miantra CEP sixième afaka marais Tsy haiko andeha ataonareo karaha io. Maro volaniko ray aman-dreny, maro mpampianatra nikaiky za rango aligny rango maraindraigny, naregny za nivolagna raha io il y a quelques jours hoe tsy hianatra koa mpianatra ndraiky mpampianatra tsy hampianatra ambario be, non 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 non. Ino ma ilagna mpianatra amin'ny inauguration ny lakilasy? Mba ambaranareo za baka. Tamin'ny lycée io mixte io natao inauguration teo atsendriky nisy mpianatra ary tsisy mpianatra ni-forcer-na nandeha teo na mpampianatra na ray aman-dreny. Nitsangana lycée natao inauguration nefa mpamba mpamba meky samby nibôgna. Nagnino koa mba tsy kainareo katita kely reo lerinareo mangery manasa maso ny tainareo zalah. Anareo anie mampasosopory e. Katita kely mianatra, zandry kely ho avy miamarin, andeha hiranareo mamafa l'école, mamafa tsy haiko nino, reo maboatonareo. La voirie misy mpiasa, asan'ny la voirie zegny, io koa ny école-mpanjakagna e. Tellement nareo minono misetry misolelaka zanakan'olo tsy havanareo ry andeha botobotoenareo andeha ambanimbaninareo aza atao karaha zay zanakan'olo na ino tsy alefanareo ry zanakanareo na vadinareo na angovavinareo dadinareo papanareo ny fasary mamafa Tsy ataonareo menace mpampianatra obligatoire tsy maintsy présent amin'ny andra zegny hoe zegny hoe non oh! Ke apetraka any aminao fagnontaniagna président, baikonao sa iraka anao tamin'ny ministère ny éducation raha zegny? Valia, lera anao avy eo nagnano hagnano inauguration valia. Rô tsaiky rô maraindraigny mifoha dejà rô fa niala la pointe nandeha tary tsisy mba rafraîchissement na hoe goûter namena rô tsaiky aby rô. Atsika mahefa mba rio be mafana ndre rano la glace poporika araiky tsy sakinareo namiagna rô tsaiky reo ndre mba hoe ah sandwich tsy saky namena rô tsaiky aby reo vahany mafy vahany tanignandra rô baka tagny ndre rano sotro araiky volagnindreo zoky be tsy nahazonay. Tanignandra tsy tanignandra zay nandeha tagny. Azalahy, anareo olombelogno, anareo olombelogno! Io koa boka defaut-nareo ray aman-dreny. Marigna anareo nitrehitrehitra aminakahy nikaiky za, fa io de, io raha fambaranay nareo isan'andra. Aza magneky anareo ko botobotoin-dreto tsy haiko mpisolelaka mpinono mpitsetry reto. Reo koa fa tsy hagnano, anareo k'aza mandeha, ambilà samy hitany havany eo baka. Zay fitezagna, éducation aminareo. Agnatin'ny semaine reo zao tsy hianatra, mpampianatra tsy hampianatra, déjà mpampianatra efa mijaly amin'ny karama, tsy amianareo karama, mbola ataonareo kibotoboto. Azafady e! Azafady aminao président fa misy raha ça va pas, tegna misy raha ça va pas président, ambarà ze vahoaka malagasy hoe iraka anao ma raha jiaby ataon'ireto mpisolelaka anao ndraiky reto mpagnano ody sy katakata amy tany mboanao reto sa hoe ty ho hita ty atao hoe fa nagnano. Tsy karaha zegny ny atao hoe magnano. Tsy karaha zegny ny atao hoe magnano. Bonjour. Niany raha nisy tary mbô bôko aminareo video bôko amin'ny facebook-nakao. Mampalahelo mizaha reo katita kely reo, bitiky reo, zaza reo fa ngeny tany andra. Magnadio tsy haiko nino tsy haiko nino tsy haiko nino, tsy rano, tsy hany, mba ataova nareo ny place-nao tsy haiko reo, amin'ny âge-ndreo, l'école tsy amin'ny centre ville fa hors de la ville. Mampalahelo, tsy ny fagnanaovanareo développement no mampivolagna zahay fa le tsy fitsinjovanareo vahoaka, andevozinareo vahoaka, badoenareo vahoaka, tsy asianareo fotony, tsatsary nahita. Indépendant tsika dans quelques semaines ankalazaigna 65 ans, za dans quelques mois quelques années 60 ans, za tsary nahita fitondragna nagnano raha nataonareo ty, tsy nikitako e, tsary nisy tam fiaignana. Ndeha en Afrique le plus pauvre miragna amintsika tsy magnarato anao rô ty. R'nino antony, dikany, objectif nareo magnano raha karaha io am katita bidiky tsy haiko madiniky forcer nareo, obliger nareo. Anareo mitambitamby place ty hipetraka eo, vahoaka botenareo. Ino fo ikaramagna isaka fanjava mpiasan'ny la voirie? Suce le pouce sa inoan'ny biberon anakahy io? Azafady e! Anareo mitady poème Rajoelina, ndra tadiava poème nany fa tsy zanakan'olo, tsy asidin'olo, tsy zafinay, tsy za rabenay andeha ataonareo bôty fanongagna l'escalier! Miala tsiny e! Ino raha nisy tary? Raha nisy tary, fampianarana tsendriky ny commence, mbola nettoyage général. Tous les moyens sont bons hoy izy ny vazaha. Reto mpampianatra mpampianatra mpiasam-panjakana reto rô nandeha tary. Mitondra glacière, mitondra tantitanty hely, karokaroton-draha, nampalahelo, nandafo glace, nandafo clarinette, nandafo mofo tsy haiko lasaosy tsy haiko n'ino, tamy tsy haiko andeha tary. Zegny raha nisy tao niany. Reto mpampianatra reto, tô nitondra glacière ozy aminareo, tô nitondra tsy haiko carton tsy haiko n'ino fa nandeha nandafo raha tary amy tseky madiniky reto. Toetsaigny fitondragna ny mpisolelaka mpinono zegny. Reo minono biberon pour le moment fa am magnaraka reo mbô mbô bôkako eto koa ino raha nonoin-dreo. Zegny ve fampandrosoana, fagnovagna, fivoarana, zegny manara-penitra anareo? De ino? Question napetraka ny roa ray aman-dreniny managna tsaiky nandeha tagny ndraiky question sady réponse nameny mpampianatra mpanjakagna za niany ambarako anareo vahoaka za aloha alohan'ny amaliako le question ino moa antony ilagna obligation Tsaiky andeha hagnano inauguration nareo ke mila tsaiky 480 40 par classe parce que salle de classe 12 12 ary reo mila 40 par élève agnatin'ny classe araiky 480 andeha ataon'ino andeha finoagna agnaty la classe io. Tampoka anareo amizay mizaha banc io, table banc. Tandritsika roe. Or reo mila mampidriky tsy haiko 40 agnatin'ny salle. Salle tsy haiko firy mètre carré araiky. Anareo mandinika tsy haiko agnatin'ny salle. De nanontany directeur école mpanjakana sasasasany za, zay koa zalahy zokibe lany fagnahy aminazy ty fa izy jejegny ke mangigny feky e, non volaniko anareo mangigny, hamono tsy haiko koa nareo aminanjy. Zay nefa ndre zay ko tsy navorondreo hoe andiny karakôry reo organisation nefa reo samby reo tao fa nandoky raha ty vangoety efa tsofiny agny koa fa tsy magnaja anareo mpampianatra koa io ma reo mahava anareo tsy resinareo ampiasa ny croisement atsika Madagascar nefa zatra miambigny namagna amy croisement atsika jamais atsika miambigny olo amin'ny Lalagna mahitsy antsika toujours anao mbô tatriko am croisement zay parole tsika slogan tsika mba sambiasa am croisement rô. Malahelo zay zalahy zokibe certains des directeurs de l'école nivolagna zegny taminakahy mba nalahelo le katita kely CP sixième afaka marais. Zoma tsy nety natao am la rentrée pendant bon tsy la rentrée fa tsy mety natao pendant période ny vacance manigration ndray io. Fa agnatin'ny période-n'ny examen, CEP, BEPC, Bac. Aboko amizay nareo lany fagnahy volagnin'olo fa oh diplôme bôjy namiagnareo igny. Ndre zay fo volagno. Tseniky la rentrée le mpampianatra fa mitondra glacière mitondra an'iny andivarotra ary. Lera la rentrée hagnano karakôry atsika ary. Anareo bakeo mivola fa hoe manara-penitra. Za tsy mahay mikaonty fa izy koa baka jabala io mandeha la pointe ah misimisy le tsy mahay mikaonty amy katita kely reo, misimisy amle tsy mahay mikaonty ho reto mpampianatra reto fa raha reniko nanontaniako koa non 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 ndeha hihetsika aty zalah, andeha hihetsika aty. Andeha atao affectation baka la pointe aty le mpampianatra nommé obligatoire andeha mpianatra ary. Andeha hipetraka amin'ino rô ô? Tany ravainareo. Andeha hipetraka amin'ino rô? Ndeha ary fo tsisy rano. Nampalahelo reo tsaiky reo niany volaniko. Ndre mba nagnano rafraîchissement ndreo tsaiky reo tsy nataonareo. Hoe mba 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 hypocrite farafaharatsiny mba zarenareo sandwich reo. Non. Aleo fa boto reto. Mampalahelo toe-tsaintsika e! Mampalahelo le toe-tsaintsika an! Koa tsy zahay hivolagna zio io amin'ny inauguration ndeha ataonareo io, reo tsy haiko reo va hanontany andra mentany andra ary tsy amenareo rano wala tsy amenareo hany. Fa nareo zao nde ndiniky zay parce que zoky be ny vola, ray aman-dreny mitritry fa lerany tsy haiko hianatra amizay hagnano karakory, mba dinihinareo à l'avance raha jiaby zegny. Tsy haiko baka la vigie, tsy haiko baka tsy haiko ino agnaran'ny tanàna raiky marino arabe io andeha ampianarinareo io. Va handeha vite reo tsaiky reo. Nareo boka toujours agnomby mandeha afaran'ny sarety, saretinareo mandeha alohan'ny agnomby, nareo boka raha karaha zegny fo. Au lieu que raha nambiasanareo vacances pendant ce temps là anareo nagnamboatra, ni-etudier hoe karakôry ataontsika reo tsaiky reto misy mipetraka la pointe, karakôry ataontsika tsaiky reto mais Anosibe eto. Anareo tokony nizaha minibus. Ny tafitsy tsy haiko io. Ino solution ameko anareo fa nareo bado loatra. Ampanaova carte numérique mpianatra jiaby eo ndraiky mpampianatra ao. Asiava minibus, transport d'enfant. Normalement à moment zegny, carte gratuit ny mpianatra, carte gratuit ny mpampianatra, sary numérique ampitanareo io. Izy miditra agnaty bus izy mi-presenter carte-nany, na asiava lecteur de carte io, cling izy midriky. Fa aza atao sary bobo majy regny, fôtony mbô avy koa tonton-n'olo, dadin'olo, dadilahin'olo hi-change sa- change photo amy carte igny, hum fa nareo zao andivola ha raha zay bôka fa agnatin'ny diniky agnatin'ny dinikinareo mbiagna amy 2050 ny Rajoelina sa ny 2030 ny Rajoelina sa ny 2060 ny Rajoelina? Ndeha nareo fo, mandehana vita nareo baka amin'ny EPP io. Manara-penitra bobo mantsy nareo jusqu'à la pointe koa vitanareo volagna za. Tany Andramehibe Ambariobe be io. Normal le mpampianatra, le ray aman-dreny mitretre. Déjà reo nino raha tsy nitretriavan'ny mpampianatra rango fa ela taminareo olom-boafidy. Mba résoudre-nareo problème reo. Tsary ny résoudre-nareo problème ny mpampianatra Ambariobe. Mpampianatra fanjakana volagno. Tsara ny résoudre-nareo. Nefa ny mafy mampianatra ataovanareo am place ndreo io. Hainareo tsendriky consequence nio la craie io. Ndre la craie iasandreo fo consequence nio am tratrandreo am refoka mare cancer. La craie. Karamandreo tsy mahavanga ronono. Akory ma ataondreo hivanga ronono agnadio tratrandreo. Reo mikarama vary masaka. Ny sasany voatery mampagnano koro. Ndre izy mampagnano koro zegny akory atao koa karamany koro. Tsy saky atao agnabo fôtony tsy zakan'ny ray aman-dreny karaha izy koa. Anareo tegna vraiment Ministre ny éducation mandeha aminao volagna anakahy zegny. Mampalahelo. Aboakako anareo baka eo volako raha nisy niany tamin'ny EPP tary. Io EPP tsy haiko agnarany, manara-penitra manara-penitra. Mon oeil tient oui. Abôkô. Azoko be volagnindreo mpianatra zay niboaka boka tao tsy zahavanay hoy izy izy tobilin'ny pompier ny tany io ndre mba nagnamia zay rano ko tsy nataondreo e ha nisy zay moa tao volaniko alefa sary nalaindreo sary aminakahy mbo boaka koa boka io na ataondreo video mitsy isaorako paparazzi nakahy. Nareo anie magnandevo vahoaka, tegna andevozinareo le vahoaka, abadoenareo mitsy le vahoaka, ialako tsigny e, magnandevo olo anareo, tianareo tsy tianareo volagnanakahy zegny, anareo mitsakaraka misolelaka inoan'ny président, vahoaka ataonareo fitaovana, objet, matériel, miala tsigny zalah. Io nambarako anareo ray aman-dreny, ry zandry katita kely. Izy koa mi semaine ry mangala droite mipitra antragnonareo, mbola reo ao. Obligation obligation n'ino? Ino amin'izay le mpampianatra? Ary agnanaovagna affectation andeha ary a Jabala. Oh mon Dieu! Za baka la pointe andeha affecter-nao a Jabala? Ambilà za miala miasa. Ambilà za miala miasa. Fôtony mi-man tsy mi-man. Araiky zegny. Abaka eo koa ary hagnano recrutement zegny andifasagna mpampianatra ary ah zalah anareo mandiniky. Tany jiaby mariniriny centre ville eo nalainareo. Mibodoenareo raha tokony nagnanaovanareo raha io mariny centre ville tary à la pointe ary non oh jabala imaginez est ce que nareo managna sécurité pour mpianatra reo agnaty ala ary Ndeha jabala ataontsika hoe fa feno tanàna. Reo koa nandeha nidiran'ny dahalo na olo ratsy jery na olo agnan'olo agnaty ala ary reo amy lekôly ary. Ino ho anareo baka eo? Zegny mba nidinihinareo, nieritreretinareo jiaby zegny. Ndre Antananarivo kapitaly eo fo. 67 maresaka fa indroe tsy haiko tsy ampitaogno vonen'olo na olo agnan'olo. Iny tsy akaiky agny, Ankotrotsoro agny, Antsapala agny. Zegny mba nidinihinareo zegny. Normal anareo tsy mijery parce que io tsy havanareo baka. N'importe quoi! N'importe quoi! Tsy ary nisy volaniko aminareo fitondrana karaha ty tagnabony tany, za tsy heniky nahita. Tsy haiko le Rajoelina tsy mahay manapaka mandidy olo andesiny aby reto, tsy haiko ireo olo andesiny reto no magnantsory izy amy lamboridy. Mandiniha anao président, tegna mandiniha anao fa hehe. Tonga saigny ny vahoaka, tegna tonga saigny ny vahoaka, zegny raha nisy niany, bôbôka koa bôka io sary ndraiky video raha jiaby nivolaniko zegny, mampalahelo e, mampalahelo. Après tsy vitan'izegny. Anareo leran'ingahy Razozo vazaha ho avy Anareo mahita ny tany misy rano Anareo mahay mampiasa pompier Nefa za mihitsy teto nivola Fa ela Rango député lany za fa nivola Navy maire za fa nivola Ino ma tsy ampiasaigna pompier io manasa bazary manasa couloir mantsigny jiaby am tanàna io. Écoute ça le bois de Mondo, tandrignesa zegny ry ry azon-damosigny, azoky be vola ah io olo fa adala, anao zao tsy lany fagnahy, mbola raha nivolaniko igny raha ataondreo zao io, pompier manasa lalagna, pompier manasa tsy haiko nino, pompier manasa tragnony manara-penitra, oh! Rangoela zay nivolagna azy igny fa taogno fanjava tsy nijiregna fôtony ny Andry Rajoelina avy mitady point enareo amizay mampiasa le pompier or le pompier nampiasainareo des années et des mois mitatiky rano magnatriky rano antragnonareo vahoaka tsisy rano. Mampalahelo. Za teto nivolagna, ino ma tsy agnanaovanareo programmation n'io pompier io par quartier, SNBCE ne taloha magnano zegny, à telle heure telle heure izy magnatriky rano Ambodimangasoa taminay teo, à telle heure telle heure koa izy fagnatriky fagnindroeny. Après midi izy indroe magnatriky, marandraigny indroe magnatriky, après midi indroe magnatriky. Io Tanjamanjary teo magnotania olo jiaby mpitobo mipetraka Tanjamanjary, SNBCE. Nanatriky nagnatriky par quartier jusque amindreo cadre tagnabo tagny tantanambazaha tagny, nefa negny tragnony cadre, ampasy jiaby regny. Anateran'ny citerne SNBCE rano. Nivolagna zegny za teto. Tsy nijerenareo parce que nareo magnano anareo cerveau savant. Or savant nareo io nareo zao mipody amy raha volagniko. Andeha lasa lalabe nino zo. Za nivolagna anao monsieur le maire, atsika mirahalahy mikoragna, ataova plan urbanisme. Ino raha misy? Hum! Ny avantage-nareo raha ataonareo, tsy préfet, tsy député, tsy maire, tsy SG, tsy premier adjoint, deuxième adjoint, tsy haiko troisième adjoint, tsy haiko quatrième adjoint, complice araiky nareo jiaby, adosoko agnatiny le conseiller conseillère. Zegny fampanantenagna, propagandy nataonareo tamy vahoaka zegny. Koa zegny raha novolagninareo tamy vahoaka, za sur nareo tsy navy teo, fa navantesanareo vahoaka, noho ny vahoaka bado, tongava saigna amizay nareo zao vahoaka manomboky niany, aza mandeha, comme semaine agnabo zay za fa mivolagna, aza mandeha ndre obligation aza mandeha, ndre mila presence obligatoire aza mandeha, nefa nataonareo niany. Tanàn-tragno zanakanareo fa tsy andeha atao botoboto ary, irakiraka ary. N'importe quoi! Zegny raha misy tambario be. Hiakatra Antananarivo tsy mandalo Majunga atsenika atsika azafady, mandalo Majunga atsenika atsika alohany atsika hanonga Antananarivo. Za nahita anao nimoaly zany Asim kely, nao leroa hoaniko soa meva ty niany ty, nao Asim kely. Lohanao kara bavata laolo nefa ny sainao kely, olo misy loha bavata zany saina be fa nanao asim kely sainao kapotry tena le lohany makamba mitsy, misy filao zay fizarainy somapesy taloha. Misy somotra iny filao io. Ah io mpiasan'ny Somapesy jiaby mahazaka io gratuit. Izy koa bateau baka am pesy boaka any bateau ny Somapesy mitondra filao. Karaha lohan'ny filao iny lohanao. Asimo kely. Anao tena manakotrabana anay Majunga mihitsy laolo ay. Anao niteny le hoe Mamy Ravatomanga. Asimo kely e. Zaka ambarako anao raiko foana. Fitondrana raiky avy manaraka io vadiko palitao koa anao. Valio koa zao leroa. Fitondrana raiky hanongana mpitondra zay nonoenao ty Asimo kely. Hivadiky palitao koa anao. Olo mivadika palitao am politika leroa Asimo kely olo tsy mahavelon-tena. Ino ma velon-tena ataonao atreniky? Mba ambarao anakahy kony. Anao miasa amin'ino? Misolelaka? Ndraiky miasa amin'ôno? Ao miasa mitsetra. Jereo anie namanao jiaby jiaby reo. Reo mahay vondraka, bokeo reo sokobisy aby aby. Fa anao leroa, anao de tena le asimo kely, kelikely eo koa anao mbo asimo be, ao asimo se. Anao draba, anao de draba ziska anao mbo mandeha kiama asimo kely. Ino tenin'azy ny moal? Ao tenin'azy ny ankia tsy haiko. Amba hoe fa toherinay zay miteniteny mpandraharaha malagasy. Oh asimo kely e! Mba antanino akaiky hono. Ino zaka nataonareo tam président nihinana zaka tsy fihinany tary nivalana. Nataonareo ino mpandraha malagasy tary? Mba valio zao raha lehilahy anao. Ino zaka nataonareo Lola Rasoamaro mpanao gazety sady mpandraharaha. Ino zaka nataonareo Mbola Rajaonah mpandraharaha. Vao mba raonakay koa ny asimo kely ao amaraina ao mety asimo be ao C ao A. Mba mba raonakay valio boko zao mpandraharaha ino reny sinoa sa vazaha reny. Ino raha tsy nataony Ravatomanga amintsika Majunga eto leroa. Mba mba raonakay omeko ohatra maromaro anao. Badolahy ity voantsorokonao. Iza naka an'io piscine io nanome azy amin'ny olona mitondra anazy zeo ty? Ravatomanga. Iza olona nangala an'io terrain tennis io nany ko izy mifody io? Mamy Ravatomanga. Akory, omeko hafa koa anao. Teneno boko, omeko hafa koa anao Asimo. Asimo kely. Amarenao Asimo be, azisikanao tavy Asimo se. Zany de nadinanao. Hmm. Promesse fanantenana namenareo teo vahoakan'i Majunga, nipotehinareo io gymnase tsy ny babanareo wala tsy ny mamanareo teo. Ino zaka vitanareo zeo nino? Aia solony? Am 2050? Oa Simo e, valio moka zao leroa. Zaka maloto jiaby ataon'i Mamy Ravatomanga anao io io tenkilotro io manerana an'i Madagascar io dia miteny anao hoe fa manao zaka izy. Ino zaka ataony? Bois de rose? Vato, i vatosoa, volamena? Mandrava tanin'olona? Zany ny atao hoe opérateur malagasy mitsinjo vahoaka? Asimo e! Spécialité nao mpangala-bato ny fifidianana de mivadika palitao isaka fitondrana isaka cinq ans anao mivadika palitao zany reo zaka hainao fa zaka tsy hainao anao tokony manakatona vavanao daba ty voantsorokonao hoaninao best mitsoroko anao mamalia maray na ny ankia hariva zao miamby anao koa asimo kely miakatra Antananarivo atsika ha Ao grave. Grave, tena grave raharaha misy Antananarivo nankeo. Bon, avaditsika hely le micro. Micro nay aty boka mety mivadika fa tsy karaha micro ny Maradona tsy mi-rouler air igny. Hitanao rô micro nampiasainy ta Toliara iny tsy ni-rouler air. Mila atao fanadihadiana zalahy Maradona micro-ntsika Madagascar ao fa tsy mampi-rouler air. Aleo tandrignesantsika ty vaovao misy Antananarivo ty. Ino vaovao misy Antananarivo? Ambarako anareo. Atsika jiaby maregny lazany hoe lakan'Iarivo. Hoe nataondreo fangalagna fotaka magnena koa hoe projet présidentiel. Hitanareo? Za boka mahay place io. Ambatolampy Tsimahafotsy misy izy. Ino raha misy? Plan-n'io lakan'Iarivo io fa ny efatra niova. Ambarako anareo. Plan ny lakan'Iarivo io fa ny efatra niova. Izy niova ny efatra io mihitatra, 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 mihitatra. Agrandissez-ndreo le plan. Ino raha misy? Ravendreo tanin'olo. Ino raha volagnindreo? A projet présidentiel. Hay, projet présidentiel quatre fois nareo magnova plan. Projet présidentiel. Raviravainareo tanimbarin'olo fi fiveloman'olo zegny ny projet présidentiel. Monsieur le gouverneur Antananarivo anao agnatin'izegny miaraka am Jean Nirina Fitrama septembre. Kolikoly jiaby raha ataonareo io. Io ny anambarako anao Rajoelina. Ataondreo fangalana fotaka magnena akoho au président au projet présidentiel tadilanareo présidentiel aleo tandrignesantsika tebiteby horohoro mahazo vahoaka ny Ambatolampy tsy mahafotsy ary ty tokony ho tonga saigny ary tokony magnano karaha ty volaniko aminareo isan'andra atsika vahoaka Sakatia aza magneky. Nandeha nagnano mission baka préfet-n'i Ambariobe ndraiky président-n'ny Cornet Pistache nandeha agny à Iranja agny fa zay miambigny retour-ndreo bakagny zay mitandregny vaovaon'ny vahoakan'i Iranja. Aleo tandrignesantsika vahoakan'i Ambatofotsy Ambatolampy Tsimahafotsy. Velomanay io an! Tsy omenay. Ary fantatray ilay izy an fa misy manaraotra projet. Satria herinandro talohan'io nisy sinoa tonga tety. Dia teneninay izy fa inona no ataonay aty? Ah hoe misy vato ity hozy izy. Dia iza no mivarotra anareo amin'ity? Dia ity olona ity hozy izy dia name juridique anay. Dia io ilay Randriandrasalahatra Evariste io hozy izy an no name juridique anay dia amidy hono ity. Tsy amidy hoa io an fa toeram-pambolena ny coopérative mamelona ny tantsaha eto Madagasikara resaka legioma. Vary efa lafo a, tambavy efa totofana, legioma ndray zany tsisy laoka koa zany dia ny tantsaha Dia efa fantatray izany fa eto Ambatolampy Tsimahafotsy, 80 isan-jaton'ny tribonaly dia ady tany amin'ny alalan'ireo mpanery ireo. Dia efa mailo aho dia noteneniko moa maire hoe izay tompoko tsy manaiky an'io an! Fa ho avy androany hono ny CNVA sy ny sivy hiresaka aminay dia efa teneninay aloha fa tsy manaiky izay na ny tanimbary an na ny tanina legioma. Dia izao moa zareo tsy tonga, iny ingahy maire miteny hoe aleo ho niandry telo andro na efatra andro fa hody avy affiche-ny eo ihany. Maraina teo tonga dia efa gendarme no tonga. Zay le izy. Ka zay zany manafatra ny président de république fantatrao ve zao? Satria mifangaro amin'ny projet présidentiel ny fangalarana tany ataon'ny mafia mpangalatany. Ary io tsy fanery eto aminay ihany io fa misy mercenaire ampiasain-dry zareo avy eo an-toerana, misy mercenaire ampiasain-dry zareo avy any ivelany, izany hoe mifatambazotra le izy hangalatra ny tany ny tantsaha. Tokantrano maro araka izany no very asa fivelomana raha toa ka hiroso amin'ny fanototofana ny tany ny fanjakana. Ary vao mainka hitombo ny tsy an'asa sy ny tsy fandriampahalemana, raha nambaran'ireto mponina izay voakasiky ny tetikasa Lac Iarivo ireto. Ity resahana ity izao ilay hoe Lac Iarivo. Fa ny tena manahirana ny vahoaka izany dia izao aloha ny voalohany hoe ilay izy tracer-ndry zareo tsikelikely ary miova foana ilay plan. Alainy tsikelikely le olona ty ty fotsiny ny eto, io zao misy le legende amle izy zany misy anakiroa le hoe le hoe zone expropriée sy zone touchée de alainy zao aloha zany amle zone expropriée nefa amin'ny fahafantaranay azy inona ny dikan'le hoe zone touchée hein dikan'izay zany hoe concerné tafiditra daholo zany ireo vahoaka hitanareo rehetra ireo tafiditra daholo mbola misy am'ireo mbola misy hafa ary tsy tonga eto tafiditra ao anatin'io ka izao aiza zay faran'le vahoakanay. Hein? Aiza ny faranay? Tantsaha daholo ny eto. Misy asa miforona ho an'ilay vahoaka ve raha ohatra ny fivelomany io isan'andro no alaina no alaina aminy? Dia misy asa miforona ho an'azy ve ao aorianan'io? Tsy misy vary volena intsony. Izao ary ny tsy fandriampahalemana efa manao ny ataony noho ny tsy fisian'ny asa aty ambanivohitra. Ny vokatra indraindray efa miharatsy noho ny toetr'andro. Dia izao indray ny kely ananan'ilay vahoaka vao miha alahina aminy. Na dia tsikelikely io, efa izay ilay teneniko izay, miitatra, miitatra, miitatra foana ilay izy dia tsy fantatra intsony hoe mety hatraiza ny hifaran'io zavatra io. Ary ny ahiahin'ny ahiahin'ny rehetra rehetra izany dia hoe misy fiafenana amin'ny fangalaran-tany ilay zavatra atao ety Ambatolampy Tsimahafotsy. Efa firy aman-jatony hectare zany no laniana ety Ambatolampy Tsimahafotsy a, projet présidentiel. Mba mety ve zany? Mety ve zany? Ho aiza daholo zany ireo vahoaka izay mampiasa an'ireo aman-jatony hectare ireo? Androany no tokony hisy ny fampiresahana eo amin'ny fanjakana sy ireo olona manan-tanimboly izay voakasiky ny tetikasa, saingy tsy tonga teny an-toerana ireo tompon'andraiki-panjakana. Araka ny nambaran'ny ben'ny tanàna kaominina ambanivohitra Ambatolampy Tsimahafotsy anefa dia vonona ny hifampiresaka sy hifampiraharaha amin'ireo olona ireo ny fanjakana ary tsy misy idiran'ny ady tany io fa olana ara-piarahamonina no misy. Dia ny olona moa izany mieritreritra foana hoe hisy hangalatra ny tany, hisy hangalatra ny tany. Dia izahay moa izany manamafy izay vice-président-pokontany hoe aa ho avy ny olona tompon'andraikitra dia ho anontanianareo satria misy ministera maromaro voakasika ao anatin'io projet io. Dia ry zareo no ho avy, ny ekipa avy any ary nanamafy fa misy commission mahakasika ny expropriation izany ho avy amin'io fotoana io dia ry zareo no miady hevitra miaraka amin'io olona io, manazava bebe kokoa izany ilay izy. Fa hitako hoe fahadisoana kely an, lasa ohatran'ny hoe tady ho lasa fivoriam-pokonolona ilay izy, dia miteraka misy perturbateur fotsiny ao anatiny izany, dia lasa izay, lasa misy manononona anaran'olona, lasa misy ohatr'izay. Ka ny zavatra tiako tenenina hoe projet izany io an, Lac Iarivo. Hum. Dia faritany hoe, mino aho fa hoe ny matoa ny fanjakana miteny hoe avia hifampiresaka, mety misy zavatra hifampiresahan-dry zareo ao, izay voakasik'izay. Hum. Marina hoe malahelo ilay olona, tena marina izany. Fanjakana koa nefa tsy hamono ny zanany, izay izany mba fangatahanay hoe atao hoe zanaka izahay aty amin'ny commune, tsy hamono fa tena afaka hifampiresaka, tena afaka hifandamina amin'izay zavatra izay. Izay izany zavatra mba ohatran'ny hoe mba avy aty amin'ny commune. Ny tena marina ilay izy averiko kely hoe hoe tsy dia tena hoe ady tany. Mety olana any amin'ny fiaraha-monina any ihany na mety maneran-tany ihany ohatran'izao, olana amin'ny fiaraha-monina any angamba ilay izy fa ny tena base-ny an, Nanantona ny ministera dia nivory izahay dia anjaranay mampahafantatra ny vahoaka hoe reto ilay toerana voakasika. Dia ny olona voakasika no hihaona amin'zareo tompon'andraikitra handaminana inona ny fanaovan'zareo ao anatin'izay zavatra izay. Tsy vahaolana hoy ireto mponina ireto ny fizarana volabe ho azy ireo ho solon'ny tanimboly fa ny angatahan'ireto farany dia ny hijerena ny maha olona dia ny tany ambolena hatrany afahana mamelona ny ankohonana. Ary zay koa tsy hoe olona nijaikojaiko tany hoe io tsisy namboly dia nijaikojaikoinay. Manana récépissé ara-dalàna izay tompoko, neken'ny fanjakana. Azo porofoina izany an. Dia zay izany eto miteny hoe mba jereo aloha ny maha olona e. Andao aloha hitady vahaolana. Zay nge no omenareo vola an-kitapo ary rahampitso iny dia tsy hitanay e. Fa io raha amenareo tany zay ka mbola mivelona indray zay 50 taona an, anie mba hiaina mihoatra an'izay hatramin'ny taranakay nge mahazo tombotsoa e. Harena azo havaozina anie zany fambolena zany e. Ary raha io lemaka zay hitantsika io an, modèle fampandrosoana nge io satria zao e, fanjakana tamin'ny 1960 anie, Naminavina hoe andao atao tanimbary ty an, andao asiana irrigation ty an, dia antsoina ny tantsaha hamboly eo. Dia izay no nataonay. Izany izao modèle fampandrosoana. Fa eto izao izay rehefa miresaka an'ilay projet présidentiel, amboarina Miami cent fois io, misy izao io, misy makatsy io, makary, tombontsoa be ny azo. Fa zay aloha hatreto mbola tsisy niresaka hoe nareo mba manao ahoana? Ka eto izaho mba milaza ny hetahetanay hoe fiainanay re olona io a! Mba arovy zay fa fiainanay io. Zao efa crise zao mbola ampian'ny korontana eran'ny zao tontolo zao ity zava zava-misy ity dia ho aiza e? Araka ny fanazavana moa dia lasa mihorohoro ireo mponina ao amin'ny kaominina ambanivohitra Ambatolampy. Zay raha misy agny Lakan'iarivo. Inefatra nova plan ozy aminareo io projet présidentiel Lakan'iarivo io. Président Rajoelina, mba nandalo tambany masonao, mba nisiosiko tam sofignao fiovany plan am Lakan'iarivo io mihitatra araka isaka ny isaka ny miova plan Angalagna tanin'olo. Mazava volagnan'olo aby teo regny. Nalefako express igny parce que namagna, isaoragna reto mpagnano gazety avy amin'ny tsy tognoniko agnaragna mirahavavy miaraka aminay reto nazahoagna igny. Nalefanay express igny mba hampandinika antsika vahoaka malagasy, indrindra antsika côté service. Arova tanintsika aza miagna tanintsika. Hitanareo e? Miray hina ny vahoaka Antananarivo. Reo tsy mavozo voatifitra, reo tsy mavozo na gadraigna na vonegna fa tandreo tsy amiandreo karaha ataon'i Toliara. Donc atsika Côté service reto mifohaza! Akanga maro tsy vakin'ny amboa mitabe tsy lanin'ny mamba e! Fa tsy reto mpampanera mondramondraka bobo majy mandeha mikatrakatrama nareo ambanivolo agny mangala taninareo mandrava taninareo tandrignesanareo non! Aza mihaino regnareo volagnandreo teo igny. Malany fagnahy e! Io ne raha ambaranay anao Rajojo, Toto. Matoa anao tsy mivolagna, aroe lalana. Na anao complicité ndraiky rô mpiara-dia aminao reto, mpisolelaka, mpinono, mpitsetra anao reto, na raha reo tsy mandalo amin'ny masonao ndraiky sofigninao. Ao ambadimbadika ao fo cinquante cinquante. Magnino toe-tsaigna atao karaha zay? Hum. Fôtony nino avian'ny plan io miitatra? Amariagny koa vita pro- le le vrai projet présidentiel. Reo fa misy tany io hanangagna tragnondreo marigny io. Kofetsy marikajy kazama samby eto fo olo erecte hum ary zo ireo sasasasany oza tsy jiaby ary misy tsisy tahotra tsisy hegnatra reo agnatin'ny tgv tsy haiko orange tsy haiko mandarine tsy haiko voangy se tsy haiko mapara tsy haiko papara tsy haiko diamara tsy haiko salopara reto Ny tegna mamotiky Madagascar. Ry sasany baka tsy orange magnano orange parce que panera irakiraka baka amin'olo ny orange. Exemple karaha ataony Jean Nirina Fitrama aleo ataoko hoe Pitrawaka. Septembre. Rempaka irakiraka ndry Raholdine, irakiraka ndry azovy Michelin Rasoamaromaka. Mahagaga mahalany fagnahy zalah. Madagascar jiaby volaniko aminao potehin-dreto olo reto. Nanohy ny Rasoamaromaka za teo Michelin. Hum. Nazahoako dossier noir sur blanc. Monsieur le gouverneur an'Analamanga. Mahita iza antegna am télévision, am réseaux sociaux, am le chemise polo tsy haiko t-shirt orange nefa izy ny tegna le hoe maka amle amle hoe rasoarimaka maromaka rasoamaromaka tsy haiko rasoa fa izy aminakahy izy maka Michelin. Reo jiaby complicité raiky. Ry tsy milanja gisa Raholdina, ry maka Rasoarimaka, ry Jean Jean-Nirina Septembre, ny etc ny etc etc tsy volagniny eto jiaby complice araiky. Fangalagna fotaka magnena koa projet présidentiel. Ino raha misy? Miala tsiny aminao gouverneur a! Za miaigny ndraiky vahoaka fa za tsy magnapotiky vahoaka. Tany igny lalagna mandeha route Antsirabe igny. Zegny mahay lalagna route ny Antsirabe tokony mahay hoe io tragnon'ny gouverneur Analamanga. Marigny izy io misy rano. Normalement rano marine izy teo toerana tsara an, tsangatsanganan'olo, fipitripitrahan'olo fa izy io io eh! Veloma Saidomar a! Nagnano tompony ingahy Michelin Rasoamaromaka. Ndray le mpivarotro tsy haiko ndeha teo hipetraka teo hivarotro teo perte niala. N'ino raha nataony? Normal lalambe Antananarivo tsy vita en tant qu'izy gouverneur. Agny lalana mandeha an-tragnonany miditra agnaty lakoronany agny namboarina. Incroyable. Amizegny engin public le engin zarizarainy président regny asandreo karaha ataony ngiahy Tassiano gouverneur ny Diana engin nandeha nagnamboatra tsy haiko tany Jocelyne tsy haiko tany Jovy tany Tsampano igny engin public ha abôkô niany fokontany mangataka aminareo hoe diovy ny canal ny rano ino anareo amizay tsisy raha ataonareo or engin ampiasainareo am fanagnanareo normal tasy anao nandeha nagnajotso carburant ny faritany deux millions nandeha najotso un million parce que agnanaovandreo business monsieur le président reo gouverneur reo jiaby mamono anao président aleo aboaka ny marigny. Anao mahita reo wawawa am télévision anao mbola reto donc ange de Dieu or reo Lucifer jiaby. Za ne masaky mifasafasa aminareo volaniko aminareo ny magnasa anareo fa tsy ataoko fa hoe anambany vahoaka za miaro vahoaka mandrakizay maty ko gasy metisy gasy Arovako vahoaka fa za tsy miaro anareo malfaiteur reto. Olo mahay route ny Antsirabe igny mahay tany volaniko zegny. Place volaniko zegny. Parce que haiko lalagna Antsirabe io. Mampalahelo. Tegna mampalahelo. Jusqu'à tany misy. Autoroute ny Tananarivo jiaby parce que zanaky ngambaka mpagnano rallye. Agnanaovany zanany rallye bodobodoindreo. Ndre namandreo mpagnano rallye miaraka amindreo ny gadraigna. Noho n'ino? Le resaka tany. Mampalahelo zalah. Mampalahelo. Anao maregny ry Raholdina ah fanagnantany ty. Oh Raholdina e manomboka zao anao mivoleza volako fa dossier nao boakako ratsy. Tsikombakombanareo jiaby ndry septembre raha jiaby mandalo eo. Andravandravanareo tanin'olo io. Hiresaka flower atsika baka eo. Aza badoigna ny gasy zalah. Anareo koa mbola tianao ny minonoa, misolelà, mikitrofa fa vahoaka ka aza mbakegna. Aza magnano hypocrite am television, am radio tsy haiko amin'ino anareo. Anareo ma mihevitry tsisy olo miaraka miasa aminay am federaly. Magnodidina anareo matoa zay volagninay isan'andro mahazo raha jiaby olo jiaby fa milefa anareo fa mandeha aminay ato miboaka amizay malotonareo zegny raha misy ataondry Michelin Rasoamaromaka sy ny forongony ry Jean Nirina Pit Pitrawaka Fitramaboka ny tegna izy. Aleo ataoko pitraoaka malakilaky avy agny. Regny baka dinta regny. Tsipolitra, sangavigna an-tany matanjaka. Reo tsy miankigna am fa- am falafa ni am maivagnaty. Reo miankigna am teza, am bois de rose, am bois rond. Boko reo magnano reo fa orange orange mbiagna anao Jean Nirina anao Jean Nirina agnisan'ny olo contre voalohany tam resaka téléphérique nanaovanao conférence de presse raha zay anao Jean Nirina Fanomezantsoa agnisan'ny contre autoroute nataony Razozo nataonao conférence de presse raha zay Anao Jean Nirina agnisan'ny contre flyover nataonao conférence de presse raha zegny anareo ma mihevitra raha volagninareo niany ny adignany vahoaka niany anao mahay misolelaka magnano panera ary mandrava tany gauche à droite ataonao aty aodigninao ato ataonao ato sy ty mampasy domy sa sy ty belote. Miala tsiny, zegny tsy hitanareo amin'ny fitsaragna, zegny tsy hitanareo amin'ny bianco ampaka, fa mifody jiaby vavanareo. Karaha ataony amin'ny Ambariobe ry, io terrain fagnanaovagna course moto, fagnanaovagna démonstration moto io, fa mila alain'i Ravatomanga. Asimo kely e! Mampatsiarona anao boko zao. Zany mpandraharaha mitsinjo amin'ny amaray. Asimo kely ny Majunga teneniko zany. Io golf taminay tambarobe teo. Ni exploser-n'ingahy Ravatomanga tompony io golf io. Ino zaka misy? Nalain'i Ravatomanga golf io mipetraka ao robaka. Malahelo anao mijery le trano. Asimo kely zany tenanao zandry kely e. Mba mahaiza be amizay fa lohanao fa bavata leroa. Zeo zaka misy. Anao miteny fa hoe tsy ekenay mpandraharaha malagasy atao tsinontsinona. Ino zaka misy am golf RN 4. Masahia. Asaivo miteny Ravatomanga koa tsy izy nanao an'izany. Tananarivo renivohitra ary ireo mpiasa lalana mampiasa lalana io RN 4 io mandeha RN 6 io nazahoanay zany vaovao zany hoe mila avilin'i Ravatomanga ny lalana RN 4 mandalo eo amin'ny terrain golf. Hay io man babany sa io ny mamany? Zany ve ny olona manan-tsaina aminao Hashim kely? Ohatr'izay koa reto ataon'ireto orange montraka reto. Miseho mahay miteny amin'ny télévision, amin'ny radio, makatsy makaroa. Za sûr président tsy fantatranao raha jiaby zany. Masahia anao miteny président Rajoelina. Koa fa hainao raha jiaby ataondreo zegny. Tsy hainao. Affaire maloto reo mpiaraka aminao reto volagninay aminao. Manopy katakata ohatry katakata amin'ny lalagna anao, manopy menaka amin'ny lalagna anao, anao amizay lafo poitrine. Anao amizay mibaby alahelom-bahoaka. Izy boka toy, aza fa volagnan'olo jiaby teo Ambatolampy tsy mahafotsy igny. Maro volagnindreo ny olo agnabo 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 ao agnatin'ny affaire io agrandissement plan isaka andro isakan'andro miôva lakan'Iarivo quatre fois niôva plan oh tsary nisy tamin'ny donia zegny raha ataondreo oh Antananarivo magnano ino farafarany mikôko parce que efa hiala. Mampalahelo le toetsaigny, tegna mampalahelo le toetsaigny e! Ino raha nisy? Izy koa tsaroantsika tamin'ny 2001, 2002, nanomboka nikoragna io flyover io. Raha ny tokony ho izy, mivoaka mandalo amin'igny faritry misy raha makamaka igny raha io. Nitsangana nefa ny zaka fa voafidy, afa voafidy fa voa raha jiaby tamin'ny assemblée de hoe ah k'aza ampandalovigna aty raha io fa avilia amy terrain maki. Oh! Anao mahazoa ve? Anao nino ô? Koezatra. Zay problème flyover. Raha fa voté tamy 2002 2020 2022 Non, ambaran'i Ramakamaka sy ry Nirina, Jean Nirina septembre, non aza avoaka ary fa avoay ary amin'ny terrain ny Maki. Hay, io ma terrain ny dadilahinareo sa terrain ny babanareo? Mba zahava raha zegny président. Anao koa fa voa e! Anao anie maloto président amin'ireto ataon'olonao reto mandoto anao. Io septembre io tegna mandoto parce que io irakiraka andreo. Nefa ny olo managna dossier maloto e, tsy sakinareo samborigny. Fôtony ino? Irakiraka andreo, protéger-ndreo. Zegny raha misy. Masakia mifamatra anao ministre ny travaux, MTP, ministre travaux publics. Nisy raha zay sa tsisy? Mamalia anao koa mifamatra zegny fa boaka ao am réseau ao edy kabaro zegny. Fa voté par assemblée nationale. Non, mila devier parce que tsy mila mandalo agnilan-dry zalahy. Dia aboaka ary amin'ny terrain maki. Oh! Io ne raha ambaranay, io koa raha fa nitondra agnara ah projet présidentiel natao fangalagna fotaka magnena koa, ararotindreo, hangalarandreo, hihinanandreo, hamiazandreo vahoaka, ta ta gueule! Vahoaka manginy. Ampitahory ny vahoaka, tondrasagna zandary, tondrasagna cagoule, tondrasagna, non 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 président, anao zao naloto, zay fa ela nagnambaranao reo magnodidigna anao reo mamono anao, anao tsy matoky, voilà izy akeo izy tsy mikoafy. Flyover, amaragnako izy. Atsika jiaby nahefa vision propagande n'ingahy Rajojo Toto le hoe flyover eny Anosizato. Aboakako am réseau nakao baka io sarin-draha io par satellite. Ndraiky koragna natao taminazy io aboaka koa baka io. Za tsy mikoragna raha tsisy dossier volaniko aminareo. Za tsy laoko fa koa ndraiky mémoire anagnako tsy iriko amin'olo. Hitanareo ohatrino io valeur ny agnanaovagna flyover io ry vahoaka malagasy? Ha! Koa vola andeha agnanaovagna io tsy vola par telo wala tsy par efatra. 25 millions 200 mille de dollars américains apodiko 25 millions 200 mille dollars américains izy koa izy avadika ariary ah za tsy mahay namono izy ariary edy e fa tognoniko amy vazaha izy ariary agnarany nareo boko mahamadika izy FMG Cent milliards, 800 millions ariary. Ataovy FMG amizay. Cent milliards, 800 millions ariary. Io koragna flyover io. Mbiagna antsika nikoragna zio. 2002. Eritrereto zegny e! 2002 hoe programme natao hanombohagna le asa, niany antsika 2025, za tsy henoko nahita asa nanomboko e! Or zegny le vôla fa nisignavigny, le contrat fa natao ndraiky BADE. Azovy le BADE. Banque arabe pour le développement économie d'Afrique. BADEA. Banque arabe économique pour le développement d'Afrique. Vola agnanaovagna zo. 2022 tokony nanomboka le asa, atsika niany 2025 ndray lapely araiky trax araiky tsy enky nandalo, nilingilingy nandeha nagnano autoroute trosa tsy trosa, nilingilingy nandeha nagnano téléphérique trosa tsy trosa. Monsieur le ministre travaux publics, aza avy aminay vahoaka malagasy ino antony nandeha nidirana trosa 25 millions 200 mille de dollars nefa ratsy nefa wala tsy manomboko ino antony tsy anomboana mitodika aminao aza ministre ny travaux publics Aboahan'ny vahoaka malagasy ny marigny fa zay ka aza mpibabinareo trosa anareo zao hiala eo zay amizay mihinan tsy fihinany andeha hagnofa trosa lotony lotovinareo aboaha ny marigny aboaha ny mangarahara mitodika aminao za ministre ny travaux publics fa anao tsy ambelako amity vola ty cent millions huit cent cent milliards huit cent millions Ariary za tsy henoko nagnano izy FMG mbola ariary mbola nagnariary aia vola io ambara zahay nataonareo aia an or anareo ministre ny travaux publics nivolagna hoe tamy voalohany 36 mois agnanaovagna le asa ary fô voavidy voafidy no vao voa signé tagnatin'ny contrat hoe 36 mois navadikinareo le raha hoe aa atao huit mois nandeha ara le vola e fa trois ans zay e 2002 2003 2004 2005 atsika nandeha ara le vola e huit mois fa nandalo Raha fansignavinareo ndraiky BADE valiteny ambaranao ambara ministre ny travaux publics za fa nagnambaranao Rajoelina io ministre ny travaux publics nao io tsy mamango Fagnodikodignana vola mare loatra aminareo fitondragna ty. Badoenareo amizay vahoaka babenareo trosa. Normalement antany agnapitrahagna flyover io io RN un ndraiky RN 58 ao tsisy raha. Anomboko tsy ho ela, anomboko tsy ho ela, anomboko tsy ho ela fo raha regninao. Ampody karaha karaha lelon-tsaiky. Anomboko tsy ho ela ty mbiagny e! 2002 koa ny raha io e! Koa huit mois zay fa tokony nefa flyover. Koa 2002 zegny ataontsika le 36 mois fa tokony nefa. Fa tsika zao fa trois ans hiditry quatre ans aiza le flyover. Fa ny fidigna anie raha io e, ministre ny travaux publics e, efa nifidigna tamin'ny assemblée nationale ary voafidy. Loi 06 barre 22 autorisation recrectif agnanaovagna izy. Masakia famatra anao ministre ny travaux. Monsieur le président, anao mialà frère, zandry e, Razozo, Toto, anao mialà fa anao avonendreo io. Noho ny raha tsy manjary ataonao anao tsy atokisan'ny vahoaka Rajoelina. Mibaby aminao raha jiaby boum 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 boum. Marigny za mahay anao. Samy t'Antananarivo teo tsika anao mety hivolagna anao tsy tsaroako zoky be. Za mahay anao loatra za koa mitantara anao président anao lany fagnahy mbola velogno. Anao ndray racisme anao ndray ratsy loha anao ndray nino fa za mahay anao fa reto orange mandarine voangy ser tgv tsy haiko mandarine tsy haiko mapara salopard anao reto mamono firenena ary mandroboka ho avin'ny tanora ndrindra ndrindra ho avin'ny tantsaha. Neuf mai 2022 tsika ni signé le contrat ndraiky BADE aiza le asa nalefa aia le vola hum ary le volavolan-dalàna nandalo tao amin'ny assemblée tamin'ny 24 juin 2002 loi niboaka 006 par 22 2025 antsika niany président basy eky ny nataonareo zalahy basy nareo mialà mialà nareo. Zigny koa zoky be, na zigny zandry Joachim, na zandry Percy, na zandry Bora, na zandry azovy araiky fahefatra anay aty, zandry Christian, menomenasenareo zay jiaby, za tsy menasenareo, dossier-ko amy fitondragna aty maro, aboakako tsihelihely. Ino raha misy Tamatave? Mafy raha mahazo mpiasan'ny la mairie ny Tamatave. Ahaizanareo fa magneligny Madagascar, nde Abimape agny tsy haiko hatsara kibany tsy haiko haratsy kibany. Misy olonay jiaby azahoanay vaovao noir sur blanc. Papier A quatre avec justificatif fa zay tsy moatahoata raha tsisy dikany ary zay tsy mampivoly zay tant que anareo tsy miala eo fa vahoaka tiagny tsara mba tiadagna karaha nareo mba ti hinakabaka amy couleur fa reo tsy ande hinakabaka reo mazava matraba isan'andra oh! Reo mba te andeha am restaurant fa tsy isan'andro reo andeha hilanja bidon jaune andeha tsakaraka aia koa hanigny hohanigny aia koa zegny hoe non oh stop. Stop e! Aia volan'ny flyover? Anareo député zao io ao amin'ny assemblée ao, magnino tsy sakinareo déclarena? 2022 raha ty. 24 juin izy nandalo taminareo assemblée tao. Volavolan-dalàgna ary ny laninareo. Ny ananareo tsisy masaky mikorana. Vola tsy tokotro forohagna volan-draha io. Ry sasany amizay mikomandy ah tsy ampandalovigny aty fa atao ary ah tsy aty aty ah tsy atao mariny za hay. Lerinareo mandeha mandrava tanin'olo tanimbarin'olo an fasan-drazagnan'olo ary anareo mais hoe aty alaigna aty tsy alaigna. Ke zegny izy to ry havako aby isaorako anareo aleo akatogno aloha ny livre noir nagnaraka hatramy farany magnamia fotoagna anareo koa zay amy magnaraka fa vaovaontsika magnaraka vaovao aroe maventy ambesako. Araiky baka aminay Ambario be ao resaka omino fa misy tsiotsio mandeha koa ao fa misy raha misahobahoba amin'ny omino ao. Mba angalaiko confirmation mbô niraka paparazzi naka reo za anontany exactement raha misy ao amin'ny omino, abôkeo raha mandalo amin'ny ben'ny tanànan'i Tamatave ndraiky mpiasan'ny Mairie ny Tamatave ndraiky vahoakan'i Tamatave. Veloma antsika jiaby.